Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina, ny alarobia 12 oktobra 2022 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alakamisy 13 oktobra 2022 amin'ny 6 ora maraina. Tsy misy ny filazana fampitandremana amin'ny haavon'ny alin-drano. Na izany aza dia entana hatrany isika mpampiasa ranomasina eny amin'ny morontsiraka mba ho mailo hatrany. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, Cap d'Ambre hatrany Cap Est, andrahoana mitsitokotoko, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray ny any amin'ny tendrony avaratra, Anosibe ny ranomasina. Avon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2,5 metatra. Cap-Est hatrany Mahanoro, andrahona mitsitokotoko amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. An'onja be ny ranomasina, avon'ny onja, 1,3 hatramin'ny 1,6 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray ny any atsimon'i Mananjary ary 46 hatramin'ny 52 kilometatra isan'ora kosa ny manakaiky an'i Taolagnaro. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2,1 metatra. Taolagnaro hatrany Cap Sainte Marie, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana, somary avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 37 hatramin'ny 46 kilometatra isan'ora. Hahatratra 55 kilometatra isan'ora indraindray. An'Onjabe na hahery ny ranomasina, haavon'ny onja 2 hatramin'ny 3 metatra, isan'ny rano avy atsimo atsinanana. Ho an'ny morontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra, hahatratra 2,5 metatra ny any atsimon'i Ampanihy. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André, andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Hiovaova ny fizokan'ny rivotra ny maraina ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora, fa ho avy atsimo na atsimo andrefana ny rivotra ny tolakandro ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adidim-panonja ranomasina, haavon'ny onja 0,8 hatramin'ny 1 metatra. Cap Saint André hatrany Analalava, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora ny eo anelanelan'i Mahajanga sy Antsohihy. Ho avy avaratra andrefana na andrefana ny rivotra ny tolakandro ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho tony na adin'ny-mpanoza ranomasina. Haavon'ny onja, 0,2 hatramin'ny 0,8 metatra. Analalava hatrany Cap d'Ambre, andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny any amin'ny tendrony avaratra ka 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hiovaova kosa ny any an-kafa ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho tony na adin'ny-mpanonja an-dranomasina. Haavon'ny onja ho latsaky ny 0,7 metatra. An'Onjabe ny any amin'ny tendrony avaratra.